Ato ato dia ahitana fiakaran'ny maripana ho an'ny eto an-drenivohitra sy ny manodidina, raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny sampan-draharaha mampahafantatra ny mety ho toetr'andro. Tsy ny rehetra manerana ny Nosy, izany hoe tsy ny faritra rehetra manerana ny Nosy no ahitana izay fiakaran'ny maripana izay. Misy amin'ireo faritra sasany aza moa no iharan'ny erika manify mihitsy. Miovaova hatrany ny toetr'andro isan'andro eto amintsika na dia efa miditra tsikelikely ny vanim-potoanan'ny lohataona aza izao. Indraindray mafana, avy eo mangatsiaka. Nahitana fiakarana kosa ny maripana nanomboka androany ary hitohy rahampitso izany. Saingy hangatsiaka indray ny andro ny faran'ny herinandro manomboka ny asabotsy izao. Ny fisian'ny alizay matanjaka any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy no anton'izany, raha ny tatitra avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetr'andro etsy Ampandrianomby. Ny ilany andrefana kosa dia hafana hatrany raha toa ka ho tandrifin-drahona sy erika manify ny manamorona ny tanànan'Analanjirofo sy ny any amin'ny distrikan'i Tsaratanàna. Mila miomana hatrany amin'ny fiovaovan'ny toetr'andro araka izany isika amin'izao.